Patoklasy tokovavy amin'ny misotranao mbola manaraka izao fandarana manokana mahakasika ny Covid-19 izao. Omaly dia nisy ny filan-kevitry ny minisitra notanterahana taorian'izay dia nijery fotony ireo zava-misy marina teny anivon'ireo CTC teto andrenivohitra ny ministry ny fahasalamam-bahoaka professeur Rakotovao Jean-Louis ho aratsika ny fanadihadiana mahakasika izay. Nijery fotony zava-misy marina eny anivon'ireo CTC 19 mandray an-tanana ny marariny Covid-19 ny professeur Rakotovao Jean-Louis, ministry ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-miasa aminy ny aliny alarobia 7 avril. Nanehoneho niaraka izany ireo marary sy ny mpiandy marary sendra mifandariva amin'ny ministra. Dia misaotra mitondra fanjakana fa maimay foana tsy misy ny fandoavam-bola fa dia nahazo fanafody ara-dalàna ny fitsaboana rehetrarehetra izay azonay daholo ny zavatra rehetrarehetra izay fampanantenana nataony filoham-pirenena rehetra. Tena voakarakara zareo ana tsy misy mipetraka mihitsy fa Et puis je tiens à féliciter le personnel et les médecins qui ici ils sont extra. Madame est extra. Peut-être bien sauver ma femme grâce à sa pertinence. Moi je tiens à le dire. Non, c'est vrai. Parce que c'était un détail technique et on raconte ça plus ça fait que madame. C'est bien. Bravo. Courage madame. C'est bien. Non, c'est vrai, hein. Bravo. Mandona filazana fa hoe tsy ampy ny fitaovana entina miasa dia izao hitanareo zao zay no complet amin'izao fa le fivazana ny Facebook manimba le asanay le izy satria izay tena sady ampy aloha fitaovanay hatramin'izao izao complet zao zay hatrany ambony ka hatrany ambany zao efa amin'ny 1:20 latsaka fahatelony zao zay vao hisakafo hariva indray fa ny fandaminana asanay zany maraina manao passation zay aloha maraina dia rehefa vita amin'ny passation dia misy miasa any ambany dokotera roa zay miasa any ambany dia misy paranaky efatra anakoa dia aty ambony ny efatra zay ho an'ilay olona nanao filazana tany amin'ny Facebook tsy nirarahinay ilay olona misy maty tsy mahazana zay satria zay tena teto miasa nanomboka tamin'ny fito sasany zay tonga teto hatramin'izao zay mbola tsy matoky fa zao zay vao hinan-kanina zay angamba zavatra tenena tsotsotra reto fanafody complet tamin'ny voavoalohany tamin'ny sokatra ny CCI tamin'ny sabotsy gardeteto zay mbola iny moa vao nisokatra dia misy ny tsy nanana sparadrap tamin'izay fotoana izay sparadrap no nampividiana ary tena ny rana tamin'ilay olona mbola ao mantsy ilay olona hoe afaka mividy an'ilay sparadrap ianareo fa fanafody tsisy fanafody amidy ato amin'ny CCI mivarotra tsy mivarotra ampiasa satria na ilay olona arany isak'izay traitement ihany no ataonay zay tsisy fanafody varotana fa raha mahita nareo dia tenena amin'ny responsable mivatana hoe io misy fanafody amidy zay fanaravantsika daholo eto amin'ny centre lavimo zany zao sokatra maly dia fandraisana aloha azazana hoe azany fa le olona le paramédecine ihany tena mbola tsy dia any fa mandeha resaka hoe andoavana vola aloha le fanafody hatreto aloha tsisy nitaky vola fa manafody. Ny fitoram-panjakana tarihan'ny filoha Rajoelina Andry amin'ny alalan'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka dia manentana antsika hatrany hanaja amin'ny fipetra fiarovan-tena ho entina hisorohana ny fiparitahan-tsioka aretina coronavirus ary mampatsiahy manakariva ny anatonana avy hatrany ny tobim-pahasalamana raha vao misy tranga iray mampiahiahy eo amin'ny toe-batana. Zay ny mahakasika ny fanadihadiana iny fa mialohan'ny anaratsika ny antotanisa kosa ny antotanisa voaray ny fafito ny volana aprily taona 2024 dia andray vahiny aloha isika efa hitako eto ny ministry ny fahasalamam-bahoaka professeur Rakotovao Jean-Louis miarabanao andriamato ministre. Miarabanao Aingrabarnal ary miaraba koa ireo rehetra any an-trano any manaraka an'izao fandarana zao zay ataon'ny TVM moa zany.
Andriamatoa Minisitra, nisy ny filan-kevitry ny Minisitra nitanterahana omaly maromaro ireo fepetra namafisina indray, anisan'izany ny eo amin'ny resaka fitiliana. Misy ireo olona menomenona amin'ity resaka fitiliana ity hoe tena andoavam-bola marina ve sa maimaim-poana tsara angamba raha mba hazavainao Andriamatoa Minisitra? Ia, tena fantaniana tena resahan'olona mihitsy dia zay no nampatonga ny anamafisitsika zany androany. Voalohany zany dia ny fitiliana dia toerana roa no anaovana ny fakana singa. Ny ao amin'ny CTC village voire sy ao amin'ny hôpital Joseph Ravangy Andrenavalona. Rehefa avy eo zany ny fakana singa dia hoentina anaovana fitiliana eny amin'ny L2M. Ka androany zany dia amafisitsika eto fa maimaim-poana avokoa ny fakana singa. Maimaim-poana koa rehefa avy eo ny fakana an'ilay hoe attestation moa fitentsika azy na le taratasy fanamariana ny valiny ny fitiliana zany. Ary ao anatin'izay dia tiako koa zany avy hatrany mba milaza ny toe-javatra misy eto amin'ny firenentsika mahakasika ity fitiliana ity. Fantatsika fa ity coronavirus eto amintsika ity dia manokana izy ity. Na satria nahoana? Efa voamarina zany fa misy karazan'ilay hoe variant Afrika Atsimo zany eto amintsika. Ary izy io dia manana toetra manokana hoe mifindra aingana be mihitsy anatin'ny fotoana fo zany dia mahazo olona marobe. Ary faharoa dia izy io dia manana toetra manome ilay atao hoe forme grave na letranga misy fahasarotany. Vokatran'izay zany dia nipoaka mihitsy zany ilay azo zay na hoe isan'ny olona ny azo ambony coronavirus zany hoe tonga dia nitombo be dia be tampoka teo. Noho izay dia nipoaka ohatran'izay koa zany, manao explosion mihitsy zany ny isan'ny olona izay nakana singa ka anaovana fitiliana. Noho izay anton'izay zany dia mazava ho azy ary tonga dia azo avy hatrany fa nisy fahatarana kely teo amin'ny famoahana ny valiny fitiliana satria atsika miezaka foana manao zavatra tsara ary ny valiny tena izy foana no avoakatsika dia noho izay hoe be dia be mihitsy zany ilay fakana singa dia somary taratara kely ny famoahana ny valiny fitiliana. Kanefa nazanaty zany dia mitady hevitra isika ary izay no mampiavaka atsika ankehitriny dia nresahana ny Institut Pasteur zany mba hanao ny fitiliana sasany misy any amin'ny 500 any no etreretina nalefana satria fa be dia be le izy dia mba hanafaingana zany ilay famoahana ny fitiliana. Ary eto dia tiako ny manamafy fa ireo rehetra izay maka vola amin'ny fakana singa sy ny famoahana n'ilay attestation dia tsy azo ekena mihitsy fa avy hatrany dia misy sahazy izay mifanaraka amin'izay zany. Izay mahakasika ny fitiliana Andriamatoa Minisitra fa maimaim-poana toy izany ihany koa ve le fanaovana scanner? Ia, ny scanner moa zany dia araka ny tenin'ny Andriamatoa filoha dia maimaim-poana ny fanaovana scanner ho an'ireo rehetra izay azon'ny Covid. Ary io zany dia tiako mitondra ny fandrazavana fa tsy ny olona rehetra kory dia andeha roatra andeha hanao scanner avokoa. Hoe zany dia hanao scanner. Fa misy ireo olona izay efa eny amin'ny CTC ohatra, fantatra fa azon'ny Covid izy, na eny amin'ny hôpital, ireo forme grave, dia ireo zany voakasika an'izay manokana satria nahoana? Ilay filanan'ilay scanner amin'izay fotoana izay dia misy antony manokana. Efa fantatra ilay olona fa azon'ny Covid izy, fa ilay scanner ny hamaritra ny ahavon'ny fahavoazana ao anatin'ny tratrany ka ahafantarana hoe inona ny fepetra mbola ho raisina fanampany. Ka zay ny antony ifandamianantsika amin'izy ireny. Na sanatry zany dia ny manara-penitra rehetra sy ny hôpital mpanjakana rehetra manerana nosy zany dia maimaim-poana ny fanaovana scanner ireo olona azon'ny Covid-19.
tsara ihany andriamato minisitra ny namafisana ho andreo mpanaraka izao fandarana amin'ny vantana izao andreo izay olona misy fambara olona marary misy fambara hoe aiza avy hatrany zareo no manantona eny amin'ny CSB2 ve sa aiza tompoko ia io moa zany dia fanentanantsika foana ary tsy maninona dia mbola averimberitsika l izy fa ireo izay misy fambara malefaka ohatra raha azo lazana azy na le forme le légère zany a na ataontsika hoe le olona vao manomboka hoe ohatrany hoe tsy metimety azy zany zavatra kely hafanana na mangatsitsika na zavatra maro samihafa dia izy ireny zany dia efa fantatra fa manatona ny CSB2 izy a fa miandry azy ao ny dokotera mijery azy a ary manome fanafody avy hatrany zay efa misy azo lazaina hoe taridalana momba an'izay a zay arahana ary ireo fanafody ireo a dia maimaim-poana le fanafody a zay mahakasika ny Covid zany dia omena andreny izy dia miverina any an-tranony izy fa zao ny fanjakana tamin'ity indray mitoraka aty dia tsy mionona amin'izay fotsiny fa ny fanjakana ankehitriny dia manatona ny vahoaka dia zao ny zavatra ho atao zany misy ireo olona zay efa pozitif efa fantatra dia misy eo amin'ny tôbila 30 eo no etsetsika ahitana miaramila ao anatiny eo ahitana mpitsabo miaramila koa ahitana mpitsabo tsy miaramila dia ireo zany no mitondra fanafody le fanafody zany efa misy ekipa mihitsy manamboatra an'le fanafody ireo atao anatin'ny sachet mihitsy tonga dia le traitement feno mihitsy traitement complet hoe itya ho an'le olona pozitifa zany satria tsy mitovy le traitement dia omena azy a ary amin'izay fotoana zao koa ahafahana manara-maso zany hoe manatona mihitsy zany an'le olona dia eo indray zany a rehefa makany zareo dia misy indray le olona azo zaintsika teo hoe ohatrany hoe misy fambara ohatran'le makany amin'ny CSB2 zany satria zareo fa any ihany dia zao manao consultation an'ireny olona ireny koa izy ka hita hoe le olona fa mampiahiahy hoe misy mety mitondra ny tsy mikaretina avy hatrany izy dia efa misy fanafody koa zany zay paka anakiraika hafa indray natokana ho an'ireny olona ireny a dia omena azy avy hatrany mahasamihafa azy izy roa fotsiny a dia le samy misy CVO daholo ireo fa an'le pozitif zany dia CVO plus gélule no omena azy a dia misy fanafody anakiraika hydroxychloroquine fa le anakiray indray a dia zao CVO tambavy no miaraka aminy a fa complet ao daholo le fanafody ny azithromycine ny magnésium ny zinc ny vitamine C zany hoe le fanafody tena edivana amin'ny coronavirus miaraka amin'le CVO tambavy dia ao anatin'iny a maimaim-poana iny ohatrany ahoana kosa indray andriamato minisitra ny mahakasika ny eny amin'le reny hôtely hôpitaly reny ny fandaminana ny resaka fanafody misy sarany ve any amin'ireny hôtely hôpitaly reny ia tena fanapahan-kevitra ny tamin'ny fivoriana filan-kevitra minisitra mihitsy a dia niteny andriamato filoha hoe hitantsika koa zany tamin'ny fanambarana zay navoaka zany amin'ilay tatitra momba ny filan-kevitra minisitra hoe ny anao tsika ny fampitomboana isa ny toerana zay ahafahantsika mitsabo an'ity coronavirus ity zany ka tamin'izay dia tapaka fa apetraka antsika eto amin'ny nosy zany lay hoe hôtely hôpitaly azavaiko izy io ny hôtely zany dia misy ireo masitsivana zay tsy maintsy fenony mba afaka andray an'izay hoe hôtely hôpitaly zay ka rehefa feno ireo a dia asiatsika dokotera anankiroa any asiatsika paramède anankivalo asiatsika fanafody le fanafodiny coronavirus mihitsy maimaim-poana any amin'ireny toerana reny ary ny asiatsika concentrateur d'oxygène koa any zany satria ilain'le olona reny zany dia amin'izay fotoana zay a ny zavatra mila lamina kely zany dia eo amin'ilay sandan'ny toeram-pandraisana zay tsy maintsy alamin'ny fanjakana zany alamin'ny fanjakana miaraka amin'ilay tompony hôtely hoe ferana ohatrininy zany ampitomboana ny isan'ireo hôpitaly mandray marary mazava ho azy tsy maintsy ampitomboana ihany koa ny isan'ireo mpitsabo ohatrany ahoana kosa andriamato minisitra mahakasika an'ireo recrutement an'ireo izay vonona hiady amin'ity valana retina Covid-19 ity tena nanao antsoavo ny mpitondra fanjakana ankehitriny a ho an'ireo azo lazaina hoe tsara sitrapo ho an'ireo olona zay vonona anome tanana ka
hiaraka miady amin'ity coronavirus ity hitantsika fa nipoaka tamiko izy ity efa nisy ihany mpiasa mpanjakana no manitsika ary ampy tsara fa zany hoe nohon'le fipoahana ngeza be ity zany a dia mora reraka ny olona rehefa be deabe le izy mivezivezy sy ny sisa dia vokatra zay zany dia tsy maintsy napa-kevitra fitampanjakana hoe andao anampy olona isika hiasa hiara-iady amin'ity coronavirus ity ka eto zany dia manao antso am'ireo dokotera zay azana hoe misotro ronono ohatra nefa ny mbola manana ny heriny fa fantatsika moa zany fa reo zay manana aretina mitaiza aloha tsy ho afaka amin'izy ity satria ohatra hoe diabetika dia tsy afaka handeha hiasa ary amin'ny toerana misy coronavirus mihitsy izy na ny olona miakatra tositra reny satria reny rehefa vo raha azon'ilay tsy mikaretina manko dia lasa aingana be ny manao an'ilay tranga misy fahasarotana ka reo mbola matanjaka zany dia antsoina ao anatin'izay koa zany dia ireo paramède antsoina kory zareo mba anatevin-daharana zany iverena kely le dokotera teo ny dokotera koa zany dia misy le dokotera zay navita fianarana efa ara-dalàna vita zany ny teze vita daholo ny zatra rehetrarehetra fa miandry toerana am'lay hoe ho lasa mpiasa-mpanjakana ohatra na amin'ny toeran-kafa dia izy ireny koa zany dia atsoina ao anatin'ity karazana miaramila ngeza be mihitsy hiady amin'ny coronavirus ka aparitaka eny amin'ireo CTC aparitaka eny amin'ny hôpitaly araka ny filana ary amin'izay fotoana zay ngamba ataontsika fa tena anampy betsaka zay amin'ilay fanaovana ny asa ary eto zany dia marina manokana fa manatona zareo zany ny talegny kabinetra ny ministera fahasalamam-bahoaka fa ao zany ny fandaminana rehetra ny amin'izay fandraisana zay misy contrat zany ho atao ao misy hosoniavin'ilay olona vonina ary hosoniavin'ny fanjakana ary tsy hoe kory hoe zay fotsiny zavatra vaovao amin'izy ity fa le contrat zany hatram'izay raha misy zavatra atao ohatra ny tony zany raha tahany amin'ny fitondrana maro samy hafatany aloha tany dia hoe 2 volana 2 volana 3 volana farafabetsaka ny contrat fa malaza zany ary zay netretin'olona fa ndray mitoraka aty tsy zay mihitsy fitondram-panjakana ankehitriny dia hafa mihitsy ny fomba fiasa fa tena tonga dia contrat heritaona nomenandreo olona reo ary anatin'izay heritaona zay dia ataoko fa anisan'ny vahaolana koa zay anomezana asa satria be deabe ny tsy manana asa ankehitriny zany hoe mandeha ny fikarakarana ny covid mahazo asa ny olona zay tsy anasa ary amin'izay fotoana zay koa dia ity ny zavatra anankiray tsy ataotao hoe vonjy-tavanandro izy tika atao kelikely ny karama fa le karama dia ataontsika mitovy amin'ny karama-mpanjakana zany dia rehefa avao koa arakaraka ny toerana misy azy moa zany dia rehefa avao koa ataotsy asitsika indamnité ary eto dia araharoatiko ianareo zay any amin'ny tena mahakasika ny covid dia omenany indamnité mifanaraka dia efa miandry ny liste zay atao zany zay dia hoentina zany le izy ho karakaraina amin'izay fotoana zay misy zavatra kely tiako resahana kely ty mahakasika an'le fitiliana teo satria fantenena petraka n'olona koa le hoe ahoana moa zay le mandeha any amin'ny sidina ato anatiny sidina ivelany tsy resantsika satria mbola mikatona ny lanitra atsika fa ny sidina ato anatiny zany ho anareo zay mandray ny fiaramanidina dia misy fandaminana manokana tsy makanontsony zany ianareo any amin'ilay any amin'ny village voire na HGRA fa tonga ianareo adiny 3 mialohan'ny andehananareo zany any amin'ny seranam-piaramanidina anina ataony fakana singa dia misy an'ilay karazana test zay mivaly anatin'ny 15 minitra no ampiasaintsika dia hiteo zany na négatif na positif alohan'ny iondranana zany misaotra anao andriamatoa minisitra nitondra n'izay fanazavana teo izay ny ministry ny fahasalamam-bahoaka professeur Rakotovao Jean-Louis Mo no nivahiny teto androany mialohan'ny naratsika ny antotanisa voray kosa ny fafito ny volana aprily taona 2024 dia anaraka faingo kely aloha isika tandremo arety mandoza ny coronavirus isorohana ny tranga misy fahasarotana manatona avy hatrany tobo-pahasalamana fototra azahoanao ny fitsaboana sahaza ireo tobo-pahasalamana fototra mandray an-tanana ny covid-19 eto Antananarivo sy ny manodidina CSP2 Andoharano fotsy
CSP2 Itosité, CSP2 Fenorivo, CSP2 Anosy-Zato Andrefana, CSP2 Falorivo Tanjobato, CSP2 Ambomangakely, CSP2 Alasoro, CSP2 Sabotsinamena, CSP2 Katikely, CSP2 Paimanga, CSP2 Ambomalaza, CSP2 Masindray, CSP2 Anosy Avaratra, Isotro Central, Isotro Annexe, CSS Tsaralalàna, CSMI Tsaralalàna, Karma Atomadinika, ny CSP2 Ambohipo, CSP2 Tsahamamy, CSP2 Ambohitsoa, CSP2 Pasanimalo, CSP2 Andohalo, CSP2 Antanimena, CSP2 Anosy-Patrana, CSP2 Analamahitsy, Karma Andraisoro, CSP2 Ambohimanarina, CSP2 Ambohidroa, CSP2 Mahamasina ary ny CSP2 Amboniloha. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiarana amin'antoka aminy. Covid organique sana CVO tambavy azo avy amin'ny raokandro malagasy vokarin'ny Imbra. Karakaraina amin'ny fomba manaraka ny fenitra ara-pahasalamana. Rano voadio sy voasivana no ampiasaina. Covid organique sana CVO manamafy ny fiarovana ny vatana, miaro amin'ny tsimikaretina, miaro amin'ny tazo, miaro amin'ny aretin'ny avokafoka sy fahaseporana. Covid organique sana CVO dia azo vidina eny amin'ny toeram-pivarotam-panafody. Misy karazany roa ny Covid organique, vovony atao infusion sy ranony anaty tavoahangy 3,3 centilitra azo sotroina avy hatrany. Fomba fikarakarana ny CVO amin'ny infusette, arotsaka ao anaty rano 3,3 centilitra vao avy nampangotrahina ny infusette iray. Alona mandritra ny 10 minitra ivelan'ny afo ary esorina avy eo. Tsy azo averina fanaina,
fomba fisotro ny CVO mandritra ny herinandro ihany no hisotroana azy. Ho an'ny zaza roa taona hatramin'ny 10 taona 12 centilitatra na atsasaky ny tavoahangy 13 centilitatra isaky ny roa andro. Ho an'ny ankizy 1 taona hatramin'ny 10 taona 13 centilitatra na iray tavoahangy isaky ny roa andro. Ho an'ny ankizy 12 taona hatramin'ny 15 taona 13 centilitatra na iray tavoahangy isan'andro. Ho an'ny olon-dehibe roa tavoahangy 13 centilitatra isan'andro na infusion 13 centilitatra intelo isan'andro. Ho fanatsarana ny tsirony dia azo ampiana tantely na ranom-boasary makirana. Tehirizy tsara amin'ny toerana maloka, lavitra hafanana sy amandona. Tsara ho mariny fa ny CVO dia sotroina tsikelikely mandritra ny tontolo andro alohany amin'ny 4 ora hariva. Tandremo fa tsy azo sotroin'ny zaza latsaky ny 2 taona, ny vehivavy bevoka sy ny mampinono ary ireo olona rehetra manana tositra ambony tsy voafehy ny CVO. Tsy azo omena ny olona misy tsy fahampian'ny fiasan'ny voa na aty. Ny Covid organique na CVO dia azo tehirizina mandritra ny 3 volana. Azadino ahotsany tsara aloha vao sotroina ny tambavy CVO. Mirary fahasalamana ho antsika rehetra. Koa satria efa voninao ireo atotan'isa voarainy fa 7 ny volana aprily taona 2024 dia ho arantsika avy hatrany izany. Toy izao indray ny totanisa voaray mikasika ny fivoaran'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara ho an'ny daty ny 7 aprily 2024. Tranga vaovao 27 sitrana 570 maty 9. Isany natao fitiliana 970. Ho an'ny totanisa nanomboka ny 13 mars 2024 hatramin'ny 7 aprily 2024. Tranga vaovao 577 sy 404 sitrana 4 sy 3 sy roa mamesalanisa 720 faingo 3 isanjato ny isan'ny maty 570 sy 400 mamesalanisa ray faingo 770 isanjato fa ny isan'ireo natao fitiliana kosa dia manome 720 sy 700 sy 7 sy 4 sy ray hetsy fa toy izao kosa ny fitsinjarana isa-paritra ho an'ny faritra Analamanga tranga vaovao 20 sitrana 450 tsy misy ny maty. Faritra Tsinanana tranga vaovao 40 sitrana 9 tsy misy ny maty. Ho an'ny faritra Diana 410 ny tranga vaovao tsy misy ny sitrana tsy misy ny maty. Faritra Alotra Mangoro 9 ny tranga vaovao tsy misy ny sitrana tsy misy ny maty. Faritra Matsiatra Ambony 10 ny tranga vaovao 2 ny sitrana tsy misy ny maty. Ho an'ny faritra Boeny 7 ny tranga vaovao 7 ny sitrana ray ny maty. Vakinakaratra 4 ny tranga vaovao iray ny sitrana iray ny maty. Faritra Sava 7 ny tranga vaovao 3 ny sitrana tsy misy ny maty. Faritra Atsimondefana 10 ny tranga vaovao 3 ny sitrana iray ny maty. Faritra Vatovavy Fitofinany 10 ny tranga vaovao iray ny sitrana tsy misy ny maty. Faritra Menabe 7 ny tranga vaovao tsy misy ny sitrana tsy misy ny maty. Faritra Naranjorofo 10 ny tranga vaovao 4 ny sitrana 2 ny maty. Faritra Nosy 9 ny tranga vaovao tsy misy ny sitrana iray ny maty. Faritra Iorombe 3 ny tranga vaovao tsy misy ny sitrana tsy misy ihany koa ny maty. Ary ny faritra Betsiboka 4 ny tranga vaovao tsy misy ny sitrana tsy misy ny maty. Ary ny faritra Melaka 13 ny tranga vaovao 2 ny sitrana ary tsy misy ny maty. Faritra Atsimo Atsinanana iray ny tranga vaovao tsy misy ny sitrana tsy misy ny maty. Raha kapoka zany ny atotanisa voaray mikasika ny fivoaran'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara ho an'ny daty ny 7 aprily 2024. Nisan'ny tranga vaovao 273 nisan'ny sitrana 570 ary nisan'ny maty 4. Ny fitambarany natao fitiliana 470. Dia izay ihany koa tompolasy tovovavy no mamarana izao fandarana manokana mahakasika ny Covid-19 izao. Misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko.